Ny androany maraina moa dia efa niaingany tolona Aotoliara izay tarihiny ireo mpianatra eo anivon'ny université antoerana SINZZ mitety manakatona ireo sekoly sy birao-mpanjakana mbola misokatra izy ireo ny androany maraina. Ny alina moa dia nifandona i Comore sy Madagasikara tamin'ny taranja baolina kitra ary tafavoaka mpandresy araka izany moa i Madagasikara izay nandresy tamin'ny isa roa noho ny iray. Eo anatrehan'ny fandresen'ny Madagasikara ny Comore moa dia laharana faharoa araka izany no misy any Madagasikara. Faly sy ravo moa ny vahoaka malagasy ny andro alina satria nandresy ny ekipa-pirenena Barea nefa tsy afaka nivoaka ny horakoraka izy ireo, tsy afaka nivoaka ny lahatra ny tetiny arabe satria ny couvre-feu manao ny ataony eto amin'ny tany sy ny fanjakana noho ny zao savorivory misy eto amin'ny firenena izao. Na dia tsy afaka naneho ny afaliany miaraka aza ny vahoaka malagasy eo anatrehan'ny fandresen'ny Barea dia arabaina foana Barea de Madagasikara ny bata fandresena ary rarina ka tena rarina tokoa ho lasa lavitry ary ho tafiakatra ka handray anjara amin'ny Coupe du Monde. Fantatry fa misy zavatra marary ao matoa mampiakapeo ny tanora hoy ny filohany andro omaly. Matoa misy feo manakoako matoa mampiakapeo ny tanora dia fantatry fa misy zavatra marary ao hoy ny filoha Rajoelina Andry ary tsapa fa misy zavatra tokony sitranina ihany koa ao ary izay maharary izay indrindra no iarantsika manasitrana no iarantsika mitady olana rehetra na eto amin'ny firenena na ho an'ny mpianatra dia fifanakalozana sy ny fipetrahana ao anatin'ny dinika no ahafahana mitondra olana mahagatra ho an'ny tanindrazana hoe ity filoham-pirenena ity raha nilaza ny zavatra izay nambarany manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny. Fa ity namana anankiray ity dia anisan'ny tena nanohina sy nahasorenany maro ny andro omaly satria rehefa nitolona ireo tanora rehefa nitolona ireo mpianatra dia tazana tena ampitolomana ihany koa izy ary tena ohatrany toy ny mpitolona mahafatrapo. Rehefa ny fampiano sy fampiresaka moa ny filoham-pirenena dia tazana teny ihany koa ny tenany ary nitehaka azy raha teo ny filohan'ny repoblika noho ny fahasahiny. Ilaina ny tanora toy anao hoy ny filohan'ny repoblika, ilaina ny tanora izay tena samany hevitra toy anao noho izay fahasahina izay ananany izay moa dia nilaza ampahabe maso tena iavilohany filohan'ny repoblika ny omaly hoe tendreko conseiller technique ao amin'ny présidence ianao hoy izy tamin'ny ity namana Saïd ity. Rehefa nitafa tamin'ny mpanao gazety moa ity conseiller technique ao amin'ny présidence izay voatendry ny filoha ampahabe maso omaly tena iaviloha ity dia nilaza izy ny hoe tsy ny fialan'ny filoham-pirenena loatra ny tena tanjona fa ny fampandrosoana mandroso ity firenena ity na ao anatin'ny 3 andro aza. Nanao antsoavo ihany koa moa ity ranamana ity ny hoe tongava ry tanora namana andao hiara-miasa fa tsy olona no olantsika. Nanambara ihany koa moa ity ranamana ity ny hoe ho an'ny ireo izay mieritreritra fa noho ny asa ratsy dia atsaharo fa miala avetrana amin'ny toerana ianao. Tsy hevitra olombelona no nahavoatendry azy fa hevitra Andriamanitra hoy ny nambarana hatrany raha nanontaniany mpanao gazety. Marina moa fa Saïda anarany ity namana ity, tsy Saïda mpanakanto ary tsy Mr Saïdy, tsy Saïdy ilay manana teny filamatra hoe alefa Saïdy fa ity ilay Saïdy mpitolona sarintsariny ka voatendry ho conseiller technique ao amin'ny présidence. Ny androany maraina moa dia nanao fanambarana tao anatin'ny pejiny IZNZ Ankatso efa kobina reve ho IZNZ Ankatso hamono ilay afo ny fitiavan-tanindrazana ny tanjony ireo fatandremo mpanakorontana hony nefa nihetsika ary ampilaminana ary tsy tokony hanelingelina ny hafa mihitsy raha avelahana eo hevitra malalaka eo amin'ny kianjan'ny demokrasia ny vahoaka fa tsy sakatsakanana eny amin'ny arabeo. Nanambara ihany koa ny ZNZ Ankatso ny hoe mampigadra hoe ny maneho hevitra sy mitaky ny rariny fa isika nga mpandroba sa mpamon'olona. Marobe ihany koa ny endrika fampiadina ataondre mba ho ravan'ny firaisan-kinantsika koa dia mitandrema hoy ny ZNZ Ankatso. Fa ny zavatra tsy fantatra izy ireo anefa hoy ny ZNZ Ankatso hatrany dia ny malagasy mijoro, malagasy tia tanindrazana, malagasy mifoha, malagasy miray hina no efa hita ankehitriny ka tsy ho voarebireby amin'ny fampiadina sy ny fanaovana raha matahora
antsony. Ny alina ihany koa moa dia nisy horonan-tsara izay niparitaka tao anatin'ny tambanjotra Facebook ary horonan-tsara ny Anne Rajoelina namaly raha nanontaniany Réunion la Première. 12 no maty ary mpandroba ny ankamaroany hoy ny filoha Rajoelina. Mpandroba ny ankamaroany ireo 12 maty hatreto hoy ny filohan'ny Repoblika Anne Rajoelina raha nanontaniany Réunion la Première momba ireo olona 12 izay nolazainy ONU fa maty. No tanisainy manokana ny tanora maty tany Antsiranana izay voalaza fa nandroba toeram-pivarotana firavaka ary efa taty aoriana voafantatry ny mpitandro filaminana fa mpianatra. Na dia eo moa izany zava-drehetra izany dia nanambara IZNZ Madagasikara sy IZNZ Ankatso ary ireo rehetra mpitolona manerana ny nosy fa mitohy ny tolona ary tsy mijanona izany raha tsy tratra ny tanjona ary ny tanjona dia tsy miova ny hoe miala ny filoha Andry Rajoelina. Fa ny zavatra nisongadina ny androany kosa tao Antananarivo renivohitra dia tokony tamin'ny 7 ora sy 12 minitra teo teny Analakely dia tapaka tsy afaka ifamezivezena ny lalana eo amin'ny 13 Mai ary mikatona avokoa ny lalana tsara lalana Ambohijatovo ny Aviany Beoririka tapaka ihany koa ny lalana miditra any Ambohidahy. Efa eny antoerana ny polisy pirenena, gendarmerie pirenena, miaramila sy ny hafa izay tompona andraikitra sy namany izy ireo mitandro ny filaminana. Harantsika eto moa ny toy ny zavamisy any antoerana ho zarentsika eto ihany koa ny zavamisy rehetra manerana ny nosy ny mikasika ny tolona izay ataony Génération Z sy ny tolona rehetra izay ataony ireo mitaky ny fanovana rafitra. Fa solom-bavambahoaka Randriana Soloniako sy teny kosa dia nilaza ny mikasika ny filoha Andry Rajoelina ary toy izao moa ny fanehoan-kevitra izay nambarany. Raha nijery ny filoha Andry Rajoelina aho nandritra ny iny fionana izay nitanterana teny Aviloha iny dia toy ny olona avy voafidy ho filoha izy fa tsy mahalala na inona momba ny firenena izay tantanany nandritra ny 12 taona. Amin'izao voatsapany hony fa misy olana eny amin'ny université tena manisy ny vahoaka malagasy izady apoko hoy ny fanehoan-kevitra Randriana Soloniako. Fa inona marina no nataonao hatramin'ny 7 sy 4 arivo? Tsy fanavoazana no nataonao fa fandrebirebena politika, tsy fahatsapantena fa fampandrina andrisa, tsy fitiavan-tanindrazana ihany koa fa fanompahana ny malagasy amin'ny fo sy saina. Aza manisy ny vahoaka malagasy intsony ry filoha Andry Rajoelina fa tsy kilalon-jaza ny fitondrana ny firenena. Tsy orinasa manokana vahiny i Madagasikara ary tsy fanjakana azo ampiasaina ho fiarovana ny tombotsoa manokana ihany koa hoy ny hafatra izay nambarany Randriana Soloniako ho an'ny filoha ankehitriny. Noho ny farany moa dia nanambara ihany koa ity andriamatoa solom-bavambahoaka Andriana Soloniako ity ny hoe raha mbola manana sisa fahatsiarovantena sy fitiavan-tanindrazana ianao dia mametra fialana izao diany izao. Izay ihany no sisa manajanao ary mamonjy ny firenena hoy hafatra izay nambarany solom-bavambahoaka hatrany izay miantefa amin'ny filoham-pirenena ankehitriny. Izany hoe raha tsorina mazava moa ny zavatra izay ambarany iny solom-bavambahoaka iny dia tsisy afaka mamonjy izao Madagasikara izao amin'ny vanim-potoana ankehitriny raha tsy ny fametram-pialan'ny filoha Andry Rajoelina. Zay ihany koa moa no namarana ny videontsika ary tomboko vavy sy tomboko lahy koa dia mankasitraka anareo na vitany haino hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka hiato misesisesy. Zay fa tsy halavainay ny resaka hametra beloma izahay veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tomboko lahy veloma tomboko vavy.